Jesu Kristy mpanjakan izao tontolo izao. I Kristy mpanjaka ampiray sy ampandry fahalemana ny firenena rehetra. Namindra antsika ho amin'ny fanjakan'ny zanany malalana izy. Tompo, tsaroa vao rehefa mbiany amin'ny fanjakanao ianao. Amin'ny anarandray sy ny zanaka sy ny fanahy masina, amen. Miarabantsika kristiana havana izay manaraka tsy tapaka ny fandarana Vatsim-Panahy eto amin'ny radio Don Bosco, mirasoa antsika koa mba hanana fahasalamana sy ho ampiko ny fahasoavan'Andriamanitra mandritra n'ity herinandro vaovao ity. Entsika mbavaka manokana ny namantsika sy ny havantsika izay tsy salama na ny an-trano na any amin'ny hôpitaly. Androany isika dia mankalaza ny fetin'ny Kristy mpanjaka an'izao tontolo izao no koa mamarana ny taona litoritsika taona D. Loha hevitra arosony eglizy an'io moa dia hoe I Kristy mpanjaka ampiray sy ampandry fahalemana ny firenena rehetra. Ny fankalazana ny taona litoritsika moa dia tokony manampy antsika hanao jery todika ny fiainana izay niainana izay efa lasa no koa ibanjinana ny ho avy. Ary mety nisy ny fahalemena na fakiviana fa tsy tokony ho kivy fa mila manana fanantenana mba hiditra ao amin'ilay fanjakan'i Kristy. Toy nataon'ilay jolany valo teo amin'ny lakroa hoe tsarovy aho Tompo rehefa mbiany amin'ny fanjakanao ianao. Ao amin'ny vaky teny voalohany dia mitantara an'izay resaka fanjakana izay. Nalaina tamin'ny boky faharoan'ny Samoela ao amin'ny toko fahadimy andiny voaloka hatramin'ny fahatelo, mitantara ny nanosorana ny Davida ho mpanjaka. Davida moa dia antsika tsara fa tovolahy kely mpiandro omby izy, tany tsara izy ny natsony, zaza fahavalo amin'ny zanak'i Jese izy. Fa taty aoriana rehefa maty Saola mpanjaka dia Davida no ho voafidy lasa mpanjaka ny Joda. Dia nanjaka izy atao Hebrona fa taty afara izy niala tao dia lasa nankany Jerosalema dia tany indray nataony renivohitry ny fanjakany. Dia izay ilay hoe Davida mpanjaka intsika any amin'ny evanjely any ilay hoe Jesosy zanak'i Davido, Jesosy zanak'i Davido, izay zany manambara an'ilay hoe fitohizan'ilay fanjakana niainga avarỳ amin'ny Davida. Amin'ny vaky teny faharoa indray ny taratasy masin-dapoly apôstôly ho an'ny kristianina tany Kolôsy toko voalohany andiny faharoambiny folo ka hatramin'ny faharoapolo dia mitantara amintsika hoe namindra antsika ho amin'ny fanjakany zana malalany izy. Ny fanjakan'Andriamanitra zany dia nafindra ao amintsika ihany koany ary tsika mila miombona sy mandray anjara amin'ilay fanjakan'i Jesosy. Mananatry masin-dapoly sy manasa an'ireto kristianina tany Kolôsy reto hoe mila mahay misaotra, mila manao antsapiderana, mila ihany koa mahatsapa ny fanomezana izay noraisina tamin'ny Tompo ary mila mihiditra na hoe mila mana faniriana hihidirana ao amin'ilay fanjakan'Andriamanitra. Dia tsy iza moa izany fa fanjakan'i Jesosy Kristy satria izy mpanjaka. Misy toetra nefa takiana amin'izany dia manasa antsika haheno tsara ny ten'Andriamanitra. Amin'ny evanjely indray dia nalaina tao amin'ny masin-dalioka toko fahatelo amby roapolo andiny fahadimy amby telopolo ka hatramin'ny fahatelo amby efapolo dia manorotsorotra amintsika an'ilay toetran'ny Jesosy mpanjaka. Jesosy mpamindra fo rehefa nangataka ilay jolahy hoe Tompo, tsarovy rehefa tonga any amin'ny fanjakanao ianao, dia tonga dia namaly Jesosy hoe anio ihany dia miaraka amiko any ianao. Araka ny fitantaran'ny masin-dalioka amin'ny evanjely an'io ity dia somary diso fanantenana tamin'i Jesosy reto jody izay nanontany azy ary izay no antony koa nankalany jody azy sy namonoana izy ireo azy. Raha tsaivina kely ny tantara manko dia toy izao ny zava-nisy. Reto jody reto dia niandry mesia, niandry mpanjaka, niandry mpanjaka mahery, mpanjaka mahatanjaka, mpanjaka mpitaritafika. Ny teny hoe mesia moa avy amin'ny teny hebreo hoe mashia izay midika hoe voahositra, ary amin'ny teny grika indray izy dia hoe kristos izany hoe voahositra ihany koa ny heviny. Raha jerena kely eo amin'ny testamenta taloha dia ny mpanjaka no voahositra, ohatra hitantsika teo Davida mpanjaka. Eo koa ny mpisorona na ny piretra tamin'izany andro izany, ary ny filamatra na hoe modely tamin'izany dia Davida mpanjaka. Davida mpanjaka
taorian'ny fahavoazana noho ny mpanjaka tamin'izany nefany a dia kivy reto jody ka ny andrandra mesy vaovao ny andrandra mpanjaka vaovao. Tonga amin'izay ary Jesosa dia nihevitra zareo fa hoe i Jesosa zany a le mpanjaka nandrasany. Nataon'i Jesosa nefa dia nifanohitra tamin'izany hoe mpanjaka mahery, mpanjaka mpitaritafika, mpanjaka matanjaka sy ny sisa zany. I Jesosa dia niantso ny olona hamindra fo, hifankatia ary indrindra indrindra nitaonany olo Jesosa ity fahavalo. Sarotra ho amin'ny jody manko zany, dia nanomboka nandanin'i Jesosa kelikely zareo. Reto jody reto dia tonga amin'ilay fitenenana hoe hafa mesy nafarana dia hafa mesy tonga, anio tsy arakaraka natenena zany ny tonga lazay zareo rehefa hoe mesy sandoka. Ndraindray koa tsika eo amin'ny fiainana dia matetika ilay mpanato andreto jody reto misy mijanona mivavaka, misy mifindra finoana ny sasany, misy manenjika ny eglisy satria heveriny hoe tsy mamaly mivavaka zay nandrasany, misy mifindra eglisy satria hoe any ny tena misy ny famonjena, any tonga dia namaly vavaka ioneo sy ny sisa. Misy diso fanantenana, misy nefa mbola maharitra hatramin'ny farany. Dia Jesosa zay le fanjakan'i Jesosa zay, i Jesosa tsy tonga hitaritafika fa hitondra fiadanana, hitondra famindram-po. Ireo dia manambara fa samihafa ny fiheverantsika ny fanjakana sy ny fiheveran'i Jesosa ny fanjakana. Ny fanjakana amintsika olombelona dia matetika miorona amin'ny lainga, miorona amin'ny fitaka, amin'ny fanaparapahefana, fitiavam-boninahitra, fanjakana manenjika sy mamaly faty, mipetraka amin'ny seza volamena. Ny an'i Jesosa Kristy ny fanjakana dia fanjakana mifototra amin'ny fitiavana sy ny famindram-po, fanjakana mamelan'ireo fahavalo ozy hoe ray eo avelaony elo ny fahatsifatany zay nataony. Ny an'i Jesosa dia fanjakana mandrain'ny olona rehetra zay mibebaka ozy matsialle jolany mibebaka hoe anio dia anio ihany dia araka mikana paradisy ianao. Ary ny seza fiandrana an'i Jesosa tsy mba hoe seza volamena fa teo amin'ny lakroa azo fijaliana. Izany ny fanjakan'i Jesosa, mpanjaka manetry tena. Tadidio ary havana fa ny fanjakan'izao tontolo izao dia matetika hitantaratra amin'nyivo ny fianakaviantsika eny amin'ny firenentsika, efatra amin'ny eglizintsika koa aza. Amin'izao fankalazana fetin'i Kristy mpanjaka izao a dia miantsantsika ny eglizy hampanjaka ny fiainantsika amin'ny fianakaviantsika mba hanjaka ny fankatiavana, hanjaka ny firaisankina, hanjaka ny famelan-keloka, indrindra indrindra fanetrehny tena. Modely ho antsika Jesosa ilay mpanjaka an'izao tontolo izao. Tompony zavatra rehetra izy, mahefa ny zavatra rehetra izy, ao aminy no mivondrona ny zavatra rehetra. Kanefa izany a tsy nentiny hoe iriariana na hoe amboniana ny tenany fa kosa nanampy aza aza mba hanetry tena ho fakataka ho antsika. Antsika koa izany dia mila miezaka mba hahafahantsika miditra amin'ilay fanjakan'i Jesosa dia manana izay tempo izay hoe manetry tena, mahay mamela eloka ary vonina mibebaka satria ny fibebahana tena izy a dia fiverenana ao amin'Andriamanitra. Dia mirasoa antsika mianakavy ary amin'izao Alahady izao mba hatsapan'izay hoe i Kristy ihany no mpanjaka. Itsika rehetra dia mivondrona ao amin'ny fanjakany a ka mila mandray anjara isika, mila miezaka isika mba ho tafiditra ao amin'io fanjakany io. Dina nefa ny lalana fanamitra amin'ny fanjakany a dia ny fiainana ny fitiavana sy ny fibebahana. Koa mampirisika antsika amin'ity Alahady a, samy mibebaka, samy miezaka, samy mivalo toy an'ilay jiolahy hoe Tompo, tsarovy ary efa tonga ny fanjakanao ianao. Dia mirarosoantsika mianakavy a samia ho tahin'Andriamanitra. Ombantsika mianakavy any ny Tompo ho tanteraka tokoa ny izany. Dia tsodranantsika ny Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra, ny iray sy ny zanaka sy ny fanahy masina. Amen. Hitantana ny diantsika ny Kristy, hisaorana ny Andriamanitra.